tsiarimitsiny anay angamby anareo raha toa ka fisaorana an'Andriamanitra no atolotray mialohan'ny fiarabana. Tsy tanteraka tokoa mantsy izao fotoana izao raha tsy mihery no miasa ao anatintsika tsirairay. Manarak'izany ary dia feno fo farany tenanay miarahaba anareo rehetra ary misaotra sahady amin'ny fahatongavanareo itoana ny gazety iray fo sy izay rehetra mpiara-miasa mpiara-manorona ity gazety ity. Manarak'izany dia faly tokoa izahay raha ilaza aminareo fo ny mombamomba azy ity ka ilaza ny fotokevitra hijoroany amin'ny maha gazety azy. Tiany sahady anefa ny manamarika fa tsy mialonjafo ny gazety ary natao an'ny rehetra. Ankoatr'izay dia ho hitasoratra eo amin'ny gazety ilay fo ny filazana ny zava-mariny sy izay manaraka ny hitsiny ary indrindra ny manaraka ny lalàn'ny asa fanaova gazety eto Madagasikara. Anisan'ny fotokevitra hijoroany ity gazety ity tokoa izany lalàna izany. Eto izahay dia tena marika fa tamin'ny 14 May lasa teo a no nahazo ny fampatoavana teo amin'ny lavitra ny mpanao gazety ny gazety L'Info. Mijoro izy ankehitriny ary izahainay ny ampiarina ao anatiny ny antsoina amin'ny teny frantsay hoe neutralité na ny tsy fiandaniana na amin'iza na amin'iza na amin'ny hevitra iza na amin'ny hevitra iza. Tsy manakarana kosa nefa izany a araka ny ma tsy mialonjafy azy ny hitanterana ireo vaovao rehetra mariponitra mahakasika toejavatra iray na tranga iray tompo lasy tompo vava. Hery lehibe ho anay tokoa ny fahitana anareo tonga manohitra n'izao fotoana izao ka anararaotanay ny misaotra sy mankasitraka anareo manoloana izany homamitoy ny tantely ane ny fisaorana mitafitafo antolotray anareo ankehitriny takadidy tsy andraikitra mafonja ho amin'ny tseraray na fo fotoana ianareo na fo ihany ka tonga eto ankehitriny koa manome toky anareo izahay fa tsy hanary ny asa ny asa fanaovan-gazety fa naja izany hatrano hoporofon'izany fiara-miasan'ireo tanora nanangana sy nanandotosy ity gazety ity ary entina indrindra izany ezaka izany hitarihan'ny sainy rehetra indrindra ireo tanora manana ny tanjona mba hanaraka ny dianay satria tsapanay ny fiarahamentana no manosika ho amin'ny fandrosoana eo amin'ny sehatry ny asa mandraraha. Endrika iray afaka mpandrosoana ny firenena tokoa mantsy ny asa fanaovan-gazety. Tsy ataonay randraraka tsy azorofona arak'izany izay rehetra mitranga fa atao hoanatra hahafahana mivoatra trany hahafahana manabe ny mpiaramonina tokoa ny gazety ka tsy ikely soroka izahay ho fanatanterahana izany. Raha amin'ny akapobeny dia ireto avy ireo zavatra mety ho hita ao amin'ity gazety ity. Ny resaka toekare sosialy ny trangam-piarahamonina samihafa ny politika ny fiainan'ny tanora ary samihafa toy ny aingo amam-bika ny lalao ary ireo zava-mahafinaritra hita amin'izao fotoana izao. Ataonay hita maso ao anatin'ny gazety ihany koa ny ezaka amin'ny fiaramasan'izay rehetra mandray anjara eo amin'ny fanatotisana izany. Ireo zao trany ny tanjony ao anatin'izany ary manasantsika rehetra sahady izahay ny fanometanana amin'ny lafiny maro ho fanatsarana ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Tompo lasy tompo vava mamerina sy manantotra ny fisaorana ao anareo izahay ary mametraka ny fiainan'ity gazety ilay fo ity ho eo am-pelatanan'Andriamanitra. Mankasitraka tompo vava mankatelina tokola misaotra indrindra afaka mivaritra gazety telonjato ariary ve rariny nefa napetraka hoe finiavana sy fitiavana ny ao anatin'ilay gazety dia atolotra ho an'ny mpanjifa ilay izy a mba ho zaka ny fahefamividin'ny mpanjifa. Betsaka ny gazety misy amin'izao fotoana sy ny sisa fa mbola tsy fa ataontsika angamba hoe tsy tena betsaka ny ao anatin'le hoe isan-kerinandro no mivoaka dia izay zany isany mampiavaka ny gazety L'Info Hebdo. Faharoa manarak'izay a amin'ny maha gazety isan-kerinandro azy dia mazava ho azy be fa eo amin'ny resaka fandalinana sy ohatra izany no tena masonay izany hoe raha misy tranga politika tranga ny ara-piarahamonina sy ny rehetrarehetra tsy voatery satria izay tsy na isaky ny lakamisy ihany no mivoaka
Zambetsy afaka zavatra anatin'ny herinaritra vao feo anaty pejy valo satria araka ny mpilatanantsika tsirairay eny a valo pejy valo ny page zany ny gazetinay tsy vao feo anatin'io nefa ny zandretra rehetra zany dia zay tena tonga ny hoe mifantoka be dia kokoa any amin'ny resaka fandalinana izahay zany zany hoe analizy na resaka politika io na ny ekonomika zany koa nefa tsy midika hoe tsy hanana aktualité izahay fa zay aktualité manakaikaiky an'iny fotoana ivoanay iny a dia possible be ny ahitana anazy ao anatin'ny gazety tsy haiko raha mahavaly fanontaniana fandaina manara Kroy, amin'ny fomba zaza sarotiny amin'ilay teny ampiasaina zany marina izy hoe teny gasy teny frantsay fa ilay teny ampiasaina ve eo amina amin'ireo ihany sa mbola tombony atombokany amin'ilay farany teny ampiasaina aloha zany aloha atreto a dia teny malagasy teny frantsay ihany ao anatin'izay a kendrena ny atonga ny teny malagasy hoe mpolisanjato ny article ao anatin'ny gazety dia teny gasy ny ampolisanjato ny efapolisanjato ambiny a no amin'ny teny frantsay ny resaka fivoahana indray ny anarany a dia efa hoe l'info hebdo izany hoe sarotsarotra ihany amoahana gazety l'info hebdo isan'andro aloha on aura l'air de camp pour être proche tena tonga dia ohatrany hoe olona adala mihitsy zany zahay namorona azy raha izay no atao zany hoe matoa zahay zany safidy an'ilay izy hoe hebdo ilay izy dia hebdomadaira ihany isan-kerinandro ihany ny ivoaka manomboka amin'ny lakamisy izao manarak'izay resaka page arakaraky ny offre ihany no ahafahanay mpisafidy an'izay eto aloha zany dia huipage no oriondrambelo azange miteny ho za hoe tsy zany miteniko farante ho zany atreto aloha dia mbola huipage lay izy satria mbola tsy nisy mbola zay aloha zany zay no niainganay fa nefany a raha ohatra ka en fonction amin'ny publicité izay misy ny zava-misy rehetrarehetra sy ny raha ohatra koa hoe betsaka lay zava-misy dia tsy maintsy ho ampitomboana ny nombre de page a dia hitoriandra zany zay mahatonga nay teny teo hoe izahay misokatra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny rehetrarehetra raha ohatra moa ve ka hoe misy ihany lay atao hoe propagande ka mila page couleur daholo ny olona rehetra tsy ho fenoanay ihany io tafakatra 40 page nge io raha ilaina